Timoty voalohany toko faharoa. Anatra momba ny vavaka sy ny toeran'ny vehivavy ao amin'ny fiangonana. Timoty voalohany toko faharoa, ny 1 hatramin'ny 5. Koa mananatra voalohany indrindra aho mba hatao izay fangatahana, fivavahana, fifonana, fisaorana ho an'ny olona rehetra, ho an'ny mpanjaka mba amin'izay rehetra manana fahefana, mba hiainantsika miadana sy mandry fehizay amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra sy ny fahamaontinana rehetra. Izany no tsara ka ankasitrahina eo imason'Andriamanitra mpamonjy antsika, izay tia ny olona rehetra ho vonjena ka ho tonga amin'ny fahalalana ny marina. Fa iray no Andriamanitra, ary iray no mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olona, dia Kristy Jesosy, izay olona sady nanolotra ny tenany ho avitra hisolo ny olona rehetra, dia zavatra ho fitory amin'izao androny izao. Mba hanao izany no nanendrena ahy ho mpitory sy apôstôly, ho mpampianatra ny jentilisa amin'ny finoana sy ny fahamarinana. Koa tiako ny lehilahy hivavaka eny tontolo eny manandra-tanana masina, tsy amin'ny fahatezerana na amin'ny fifandirana. Ary toy izany koa ny vehivavy hiravaka amin'ny fitafiana mahamendrika mba amin'ny fahamaontinana sy ny fahamonatena, fa tsy amin'ny volo mirandrana sy ny volamena na vatosoa na fitafiana sarobidy, fa amin'ny asa tsara araka izay mahamendrika ny vehivavy manaiky ny fivavahana amin'Andriamanitra. Aoka ny vehivavy hianatra mangingina ka hanaiky tsara, fa ny vehivavy tsy avelako hampianatra na hanapaka ny lehilahy, fa hangina ihany. Fa Adama no natao voalohany, vao Eva, ary tsy Adama no voafitaka, fa ny vehivavy no voafitaka ka dia tonga mpanota. Nefa ho vonjena ihany izy amin'ny fiterahan-jaza, raha maharitra amin'ny finoana sy ny fitiavana ary ny fahamasinana mba amin'ny famononan-tena.